Ry havana malala ao amin'ny Tompo, hanapaka ao am-pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Amen. Hivavaka isika. Velom-piderana Anao izay Ray ô noho ny amin'ity ora sy fotoana ity, indrindra aty amin'ny andro zoma 14 janahary 2022 ity, izay hanomezanao anay indray ny mofon'aina ho anay anio. Dia vokizo zava-tsoa avy amin'ny teninao ny foam-panahinay mananana hery sy faherezana haharitra hanaraka Anao. Amin'ny anaranao Jesoa Teny tonga nofo, naovana izany vavaka izany. Amen. Ny anjara mofon'aina ho antsika amin'ity andro anio ity ry havana dia Isaia toko fahefa, Salamo faha-40 andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra. Salamo fahefatra, Salamo faha-40 andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra, mivaky toy izao izany amin'ny anaran'i Jesoa. Niandry dia niandry an'i Jehovah aho, ary nitodika nitsinjo ahy Izy, ka nandre ny fitarainako. Dia nampakatra avy tao amin'ny lavaka fandringanana Izy, eny tamin'ny fotaka aman-drevo, ary nampitoetra ny tongotro teo ambony vatolampy Izy, ka nampijoro ahy. Ary nanisy fihiram-baovao teo am-bavako Izy, dia fiderana an'Andriamanitsika. Maro no hahita ahy sy hatahotra ahy ary hatoky an'i Jehovah. Sambatra izay olona manao an'i Jehovah tokony, ka tsy mivily ho an'ny namany mpiavonavona na ny mpivadika ho amin'ny lainga. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Fatratra ry havana ny itiavan'Andriamanitra ahy sy itiavany anao. Ary mbola tsy miova amin'izany Izy, fa maharitra mitia antsika Izy mandraka ankehitriny. Eto ny mpanao salamo dia loa-bava mihitsy manao hoe, Niandry dia niandry an'i Jehovah aho, ary nitodika nitsindro ahy Izy, ka nandre ny fitarainako. Dia nampakatra avy tao amin'ny lavaka fandrianana Izy, eny tamin'ny fotaka mandevo, ary nampitoetra ny tongotro teo ambony vatolampy ka nampijoro ahy. Tsy mitsahatra manafaka antsika Andriamanitra. Tsy mitsahatra mamonjy antsika Izy. Ndrintsika izay miandrandra Azy sy manantena Azy. Fantany izao zavatra manjo antsika tsirairay avy izao. Hitany sy tsapany izany. Ka eto dia vonona hampakatra ahy, hampakatra anao aho amin'ny lavaka amin'ny fandrianana Izy aho. Ary hampijoro ahy sy hampijoro anao ary hahatonga antsika hahazo ny famonjena. Eto ny mpanao salamo dia nankalaza an'Andriamanitra, midera Azy, satria ambarany fa maro no hahita sy hatahotra ary hatoky an'i Jehovah. Havaozinay ny fatokianao an'Andriamanitra amin'ity andro zoma 14 janoary 2022 ity. Aoka ianao hitoky an'Andriamanitra sy hiandrandra Azy ary tsy hisaraka Aminy n'inon'inona ny zava-manjo antsika, n'inon'inona zavatra mihatra amintsika. Vonona hanafaka antsika ny Tompo araka ny tenin'i Jesoa hoe, Raha ny Zanaka no afaka anareo, dia ho afaka tokoa ianareo. Dia nisy fihiram-baovao am-bavaka sy am-bavanao izy ka hankalaza an'Andriamanitra isika sy hidera Azy ary tsy hivadika Aminy mihitsy fa hitoetra ao Aminy satria sambatra izay olona manao an'i Jehovah Tompony ary Jehovah rahateo tsy miova maso sy anio ary mandrakizay. Aoka ianao hitoetra tsara ao amin'ny Tompo ambara-piavin'i Kristy eny amin'ny ranolanitra. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa tsy avilanao izay raha tsy mandre ny teninao. Izay anjara mofonaina ho anay anio. Tonga mitraka izay, tonga velom-panantenana izahay, na dia izao aza ny zavatra misy aty amin'ity izao tontolo izao ity, dia manantena anao izahay, matoky manana anao izahay fa hainao ny mampandresy anay, hainao ny manafaka anay, satria ny zanakao efa niteny hoe, raha ny zanaka no hahafaka anareo, dia ho afaka tokoa ianareo. Dia ataovy feno fatokiana anao izay, Tompo ô. Sambatra izay matoky an'i Jehovah ary tsy mivadika aminy ka mitoetra aminy mandrakariva. Ataovy marina aminay tsirairay avy izany, indrindra ho anay izay nandre izao mofon'aina tamin'ity andro anio ity izao. Dia sitrakay ny ahy hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anio ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay. Tahaka ny namelanay izay meloka taminay, aiza nitolona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, ho anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao an. Raiso amin'ny fifaliana sy fitiavana izany an, ary amin'ny fanantenana. Mitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo. Mampamirapiratra ny tavy aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo. Manandratra ny tavy aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Matoky izay niantso anareo aho, sady Izy ihany no nanefa izany, ary tsy miova Jeso, mantsy anio ary mandrakizay. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.